Yo yo, Cougar eto amin'ny fandaharana. Yeah. Misaotra ny ekipa musicale nanasa anay. Fa ny zavatra hita aloha dia kalitao ilay zavatra e. Fomba iray ahafantarana ny mozika malagasy, ny artiste malagasy, ahafantarana an'le le tena hoe valeur an'le mozika malagasy. Amiko aloha dia tsara ny fisian'ny zavatra ohatr'izao. Ty ty zao mbola tsy nisy mihitsy ty teto Madagasikara aloha, mbola tsy nisy magazine ohatr'izao hoe spécial ho an'ny artiste. Mety hampandroso be mihitsy ilay izy satria concept hafa, vaovao, mivelatra kokoa momba mozika ranoray. Hitako hoe hampivoatra anisan'ny hampivoatra ny mozika malagasy. Manasa anareo hanaraka an'ity Musical Madagascar ohatr'izany zao ny. Aty misy be dia be, etsy kely agne.